Nanatanterakan ny andraikitra napetraka tamin'ny ministera andraram-bahiny io kosa ny nambaran'ny ministra Pierre Rajaonarivelo tsy miditra amin'ny raharaha politika ity departementa ity eo ihany koa ny tsy fanaovana karazana fanamariana samihafa. Tsy manao fanamariana na maneho hevitra ara-politika mikasika ny fifandraisana misy eo amin'ny vondrona SADC sy ny fiadinan'ny tetezamita ny ministeran'ny raharaham-bahiny raha araka ny fanazavana nataon'ny ministra Pierre Rajaonarivelo androany teny Alarobia. Nambarany ihany koa fa tsy nangalana hevitra ny departementa ny mialohan'ny amoana ireny karazana fanambarana isan-karazana ireny. Mety normal ihany amin'ny zava-misy amin'izao fotoana karazana expression na position politique de part et d'autre fotsiny zay fa zay eo amin'ny affaire étrangère de tsy manao commentaire na manao appréciation politique amin'izay décision na fifandraisana manokana zay ananany SADC any amin'ny présidence. Ny aho atreto aloha de tsy miditra amina commentaire hafa fa ny fantatro fotsiny ny andraikitra zay mipetraka amin'ny affaire étrangère de nytanterahanay ny andraikitra zay. Nareo zany nanao ilay commentaire farany? Tsisy commentaire fa ny anay fotsiny zao hoe misy communiqué maio nivoaka miaraka amin'ny commentaire communiqué ny maio za aloha tsy teto a tsy zay eo amin'ny affaire étrangère aloha de tsy consulté amin'izay mety atao hoe za tety fa mbola averiko indray mandeha fa raha misy ny fivoahana ny hoe ny affaire étrangère manao azy tsy ohatran'izay loatra ny fitretenay ny fandraisana amin'ny communauté internationale. Mikasika ilay fanasanana ilay fanasadaiko an'ny filohan'ny tetezamita amin'ny fiatrehana ny fivoriana tany Dar es Salaam iny ihany koa dia manazava ny lehiben'ny diplomasia malagasy. Raha mikasika ny zava-misy indray amin'izao fotoana indrindra fa mialohan'ny fihaonana moa tany Dar es Salaam dia misy invitation zay nataon'ny SADC ta hoan'ny ireo le zay hoe tokony hoany de anisan'izay moa ny andramatoa président Andry Rajoelina. Ny amin'io a zay eo amin'ny ministèren'ny affaires étrangères dia naray an'le invitation tamin'ny fahadimin'ny volana décembre larobiza dia nio andro tsy io ihany satria zay ny andraikitray eo anatin'ny affaire étrangère ny andro tsy io ihany a dia nampitaina tany amin'ny tompona andraikitra ao amin'ny présidence io invitation io ary torak'izay ko dia nanao karazana accusé de réception izahay tany amin'ny bureau de liaison SADC. Nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny seminera mikasika ny fampizarana traikefa manoloana ireo olana mety mitranga mandritra ny fandatsam-bato teny amin'ny senita Alarobia moa ny ministra Pierre Rajaonarivelo androany maraina. Seminera izay iarahany senita manatanteraka amin'ny fikambanana iraisam-pirenena ivondroan'ireo tany teny ampahana manontolo ny teny frantsay na ny OIF. Avy eo ny teny andehanandray tompon'andraikitra maromaro toa andramatoa Golnara Chaignan izay mpitondra teny manoka ny firenena mikambana, ramatoa Elizabeth Wabuge izay mpiasa eo anivon'ny komisary ambony mpisahana ny zon'olombelona, ny sekretera jeneralyny komisionny ranomasina indiana ary andriamatoa Hugo Sanda izay delege mpisahana ny fandriam-pahalemana ny zon'olombelona ary ny demokrasia eo anivon'ny OIF izay ihany.